Araka ny fahafantarantsika anazy moa zany ny orinasa Star Times nafantarany rehetra anazy hatramin'izay dia orinasa malakaiky hatramin'ny mpanjifa zay dia miezaka hatrany manome fahafampony rehetra mandritra ny telo taona ny Star Times atao Madagasikara dia mitondra hafaliana, mitondra hafanana ary mitondra fialamboly sy fandarana maso zany samihafa tany an-tokantranotsika tany. Zao ankehitriny zao ray volana alohan'ny fety dia manapa-kevitra ny Star Times ny tazona ny lohahevitra hoe ny krismasy dia fetim-pianakaviana miaraka amin'ny Star Times. Fetim-pianakaviana tokoa satria raha ny fahitantsika izy hatramin'izay dia mitotra zay omenay dia ho an'ny mpianakavy tokoa. Misy ho an'ny ray aman-dreny, ho an'ny dada, ho an'ny neny dia misy koa ho an'ny ankizy dia misy ihany koa ho an'ny karazana sy ny misy ihany koa ireo karazana fandarana samihafa zay ahafahantsika mivelatra eo amin'ny lafiny ara-kolotoraly. Ka mitindra mitoraka ity mba ho fetim-pianakaviana tokoa ny miaraka amin'ny Star Times dia misy tolotra zay azo jifaina manomboka zao izay rehetra manjifa ny Star Times zany manomboka androany dia tonga dia efa misy roa volana ao anatiny zay rehetra tonga manantona ny voadikan'ny Star Times ka mividy ny décodeur sy ny kita dia efa misy roa volana dikan'izay mandritra ny fety zany dia mijery Star Times tsika mianakavy. Ankoatran'izay tsara ihany koa ny mamerina fa nisy application nefa ny lanceny Star Times tamin'ny tapatapaky ny titontina andrinyreny coupe du monde reny. Ankehitriny izy io dia tsarytsika raha ohatra ka mi télécharge ny application satria maro be ireo chaîne amin'izao fotoana izao no azotsika jerena mahimaimpona anatin'io vao mahita connexion internet sika dia afaka mahita afaka mahita an'ny chaîne Star Times ao anatiny. Ny tombony ihany koa raha manana an'ilay application tsika ka ao anatin'ny application nandoavantsika ny abonnement antsika zany tsika mpanjifa dia misy dimy ambin'ny folo andro mahimaimpona omen'ny Star Times raha ohatra ka mividy abonnement ray volana sy tapany ao dia roa volana nojerintsika zany misy dimy ambin'ny folo andro mahimaimpona. Ankoatran'izay moa dia tsara ny manamarina eto fa ny Star Times dia niezaka hatrany nanatsara ny tolotra zany hoe misy ny chaîne zay nampiana tao anatiny indrindraindrindra ho antsika eto an-toerana zany raha hitantsika zao dia nanampy ny ao anatin'ny bouquet satelita misy ny Viva dia misy ny MBS akoatrany zay efa nisy teo aloha zay TVM sy ny Dreamin zay ny amin'ny satelita. Ny amin'ny TNT koa dia mbola marobe akoatranyireo efa nitononoko teo dia mbola ao koa ny AZ TV sy ONR TV manampy ny bokeny Star Times. Ankoatran'izay ho antsika petit baolina kitra efa mahazatrantsika ihany manaraka ny Bundesliga, mahazatrantsika manaraka ny Ligue 1 fa mitindray mitoraka tia no ny fisian'ny Ronaldo lasa nakany ny italianina dia nanapa-kevitra ny Star Times andefa ny coupe d'Italie, copa italia sy ny super coupe d'Italie, super copa ao anatin'ny chaîne sport Star Times rehetrarehetra. Ankoatran'izay ho an'ny ankizy araka ny fantatsika fa mafisofiany nanokana chaîne anankiray mihitsy ny Star Times atao hoe Star Times Kids, ST Kids ho an'ny ankizy. Ankoatran'ireo chaîne raiky ambin'ny folo natokana ho an'ny dessin animé dia misy an'izay chaîne zay ao zay ahafahan'ny ankizy manara-po tsara amin'ity vakansan'ny krismasy ity satria efa ho avy moa zany ny vakansan'ny krismasy amin'ny volana desambra io. Manaraka izany namafisina ihany koa ireo série fantatra koa fa betsaka ireo ilay mpanaraka série betsaka tsika ny tokantrano any mafian'ny série maro be. Misy chaîne anakisivy be zao afahana anarana an'ireo série ireo dikan'izay tsika manara-pontsara zay nataonay hoe mitondra hafanana ny Star Times ao anatin'ny tokantrano samy mahazo ny anjarany daholy ny tsirairay avy ao anatin'izay. Eto izay dia mbola mamerina ihany manamafy hoe ireo chaîne nytononoko rehetrarehetrarehetra reo dia hita ao anatin'ilay application avokoa dikan'izay sady afaka mijerytsika any an-trano raha sendra tsika ohatra hoe any ampiasana zany ao anyalena amin'roapolo sy amin'nyroa ohatra amin'ilay tsy miasa iny afaka mijery Star Times. Ny tanjona moa zany ny Star Times efantatsika hoe ny ahafahany tsirairay mahita sy manjifa sy misitraka ny televiziona numerika eto Madagasikara.